Lesona momba ny asa fitoriana izay no anasako anao amin'izao andro vaovao izao. Faly fanatritava aminao indray amin'ny lalan'ity fandaharana ity meny tombonandro isika ka noho ny fahasoavany, noho ny fitahiny, noho ny famindram-pony dia tafaraka indray isika tononona aminao sy ny ankonana mandrakariva ny fiadanan'ny tompo. Dia ry araka hivavaka isika raha nomboka izao fiarahana mandinika ny ten'Andriamanitra izao. Andriamanitra rainay izay any an-danitro misaotranao zahay noho ny alehibe ny fitiavanao anay ka ny tantananao anay tsiraray avy ka afaka manana zao tombotsoa miaraka mandinika ny teninao zahay. Mailany heloko tsiraray avy aoka mbo vita fihavanana aminao zahay ka raha andinika ny teninao dia ny fanena masina kosa ny arotsaka ao amponay tsiraray avy azonay mandray tsara ny teninao. Tononona sy angatahana ny vavaka noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ity herinandro ity no azo lazaina hoe mamarana ny bokin'ny Filipianina sy Kolosianina isika. Nahitantsika zavatra maro. Ny lohahevitra lehibe izay rahantsika mandinika amin'ny herinandro ity dia hoe atoko tsara amin'izay rehetra mety ho sitrapon'Andriamanitra. Hitantsika eo ihany koa ny tedikady izay nentin'ny Paoly natanteraka ny asa misionera izay nataony. Hita ihany koa ny finiavan'ny Paoly ampahery mandrakariva ny fiangonana. Fa androany dia iresaka tsika hoe lesona momba ny asa fitoriana. Misy andininy natao tadidiana indray ao amin'ny Tesalonianina voalohany toko 5 ka ny andininy 20. Tesalonianina voalohany toko 5 ka ny andininy 20 izay manao hoe misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Misaora amin'ny zavatra rehetra. Lesona momba ny asa fitoriana. Fantatsika tsara fa ny asa fitoriana no asaina ataon'ny fiangonana amin'izao vanim-potoana misy antsika izao mba hahatongavan'ilay tompontsika Jesosy Kristy ary hotoriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara dia vao tonga ny farany. Misy zavatra maro azo ianarana avy amin'ny Paoly momba izay asa fitoriana ny filazantsara izay. Fantatsika tsara fa ny anisan'ny ireo apôstôly izay nanao ady lavitra indrindra i Paoly satria nahatratratra any amin'ny 2,000 kilometatra mahery ny dia izay nataon'ny Paoly amin'izay asa fitoriana filazantsara zany ary ny apahany betsaka tamin'izany asa izany dia ny fandihanana an-tongotra. Ary nisy amin'izy ireny aza ampampotoana na natanterana asa fitoriana tany an-tranomaizina. Maro ny toerana izay nandehan'ny Paoly, toerana maro samihafa, fa ny tena betsaka indrindra nandray ny fotoana dia teny an-tsena, teny foibe ny tsena tahaka ny tany Korinto, tahaka ny tany Efesosy, dia teny amin'ny tsena izy no nanao asa fitoriana. Fomba fanao Paoly ihany koa nitoriana filazantsara dia namangy ireo fiangonana izay natsangana izy mba ampaherezana azy, ampiorina tsara ireo mpino vaovao tao amin'ivon'ny fiangonana. Ary rehefa tsy afaka nandeha namangy Paoly toy ny izy tany an-tranomaizina dia nandefa taratasy ho an'ireo fiangonana ireo Paoly. Ary vokatry zavatra izay dia tena resy lahatra ireo mpino tamin'izany fotoana izany fa tena manana mpitarika mahatsiaro sy mikarakara izy ireo. Ry mpiara-midinika namana, metraka fanontaniana kely tsika manao hoe mbola mety misy ve Paoly amin'izao fotoana izao? Mbola misy ve Paoly eo anivon'ny fiangonana amin'izao fotoana izao? Azo antoka fa misy izany izay manao ny ainy-tsy ho zavatra mitory ny filazantsara amin'ny endrika maro samihafa. Ambony Kolosianina toko 4 ary no andeha ho jerevantsika izay hitantarany Paoly amin'ireo namany izay niaraka nanompo azy, niaraka natanteraka fitoriana ny filazantsara azy. Ary izay nafahantsika misy hintona lesona hoe inona ny tedikadin'ny Paoly empanatanterahana ny asan'Andriamanitra. Amin'ny Kolosianina toko 4 manomboka amin'ny andininy 7 ka hatramin'ny andininy 9 dia zao novaky ny tehiny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny toetra rehetra dia ho lazain'ny Tikiko aminareo dia ilay rahalahy malala sy mpanompo mahatoky
ary namako manompo ao amin'ny tompo. Ny antony nanyrahako azy aty aminareo indrindra dia ny ahafantaranareo ny toetray sy ny mba haniporisianay ny fonareo, ary Onisimosy raha matoky sy malala izay avy aminareo dia nirahako koa izy roa lahy ampafantatra anareo ny zavatra rehetra aty. Manana mpiara-miasa matoky ny apôstôly Paoly, tsy nandeha irery izy fa manana mpiara-miasa izay lazainy hoe malalako, mpanompo matoky, namana, azo hirahina. Izy ny voalaza teo Tikiko izay midika hoe tsara vitana, ary Onisimosy izay midika hoe maso na hoe matoky. Inona moa no tanjona izay ny antony nanirahany Paoly anreto mpiara-miasa amin'reto? Inona no tena tanjony Paoly? Dia izy hoe ny ampafantatra ny fiangonana ny zavatra rehetra ny amin'ny Paoly sy ny mba hampahirezana azy ireo. Tsy atao amin'ny Paoly de tompotrano io zany amin'izay zavatra mitranga eo amin'ny fiainany ny fiangonana, ka tonga ny fiangonana hoe na dia aty an-tranomaizina aza na dia amin'ny toerana sarotra aza dia matsiaro anareo ary mijoro mandrakariva mba hampahirezana ny fiangonana. Misy afatra sasasasany raha tsara kokoa raha ampitaina ambava ary zay ny antony nanorahany Paoly anreto rahalahy ireto, zany hoe azony natao nanoratra an-taratasy fa dia naniraka ireto mpiara-miasa reto izy mba ahafahany tena milaza ny zavatra misy, satria zavatra mitranga dia voalaza fa Tikiko dia tena mpanompo matoky izy, tena azo ametrahana fitokisana izy hany. Ka rehefa maniraka an'izy ireo Paoly ka mitondra ny valiny avy any izy mirahalahy ireto dia tena resy lahatra toy ny hoe manatro maso ny fiangonana tamin'izany fotoana zany. Hafa kely ny fomba hitoriany Paoly ny filazantsara amin'reto fiangonana reto. Tena mahafinaritra zany ny fifandraisana, ny fifampitokisana eo amin'ny mpiara-miasa amin'ny fitoriana ny filazantsara. Ary izay mihitsy le izy hoe fomba iray ozy izy nanehon'ny Paoly ny fitiavany sy ny fiahian'ny Paoly ireo mpino izany toe-javatra zany. Na dia tsy namango mivantana ny fiangonana azy Paoly dia tena tsapany izy ireo kosa fa mikarakara azy ity mpitory ny filazantsara ity. Lesona momba ny asa fitoriana izany. Mety misy fotoana tsy ahafahanao mandeha, azonao ataony mandefa taratasy amin'izao valim-potoana antsika izao, miantso amin'ny telefônina fotsiny dia afaka mifampahery, afaka manamafy ny finoany hafa. Azo atao zany, azo ampiasaina amin'ireny fomba ireny ny fitaovana eo am-pelantanantsika. Ny tompony hitantana antsika rehetrarehetra. Ka iriko ihany koa sady Paoly ianao ny Tikiko no Onisimosy, i Paoly izay natanteraka ny fitoriana filazantsara. I Tikiko sy Onisimosy dia mpanompo matoky, malala, mpiara-miasa, azo antoherana fanaovana asan'Andriamanitra. Andriamanitra ny hitahy antsika tsirairay avy ka anome antsika ihany koa zany toetra izany ahafahantsika mitory ny filazantsara, mampahery ireo rahalahy sy mpiara-monina mpiray fitandrazana amintsika amin'izao andro avelomantsika izao. Dia andeha antsika mbavaka izany dinika izany ivavaka isika. Andriamanitra ray io misaotra indrindra noho amin'ny tombontsoa nomenao anay nahafahanay niaraka anao dinika izany afatra izany tamin'izao maraina izao. Irina ihany koa mba izay mba azo ametrahana fitokisana, izay mba mpanompo azo ametrahana andraikitra makadiry eo amin'ny fitoriana ny teninao. Dia mitahianay amin'ity tontolo andro ity, mitahiry reto mpiara-midinika reto, ny vavaka tonono nangatahana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.